Miarahaba anao manaraka ny météo an'ity anio ity. Raha ny tombana mandritry ny herinandro dia ny volon'andro fahavaratra hatrany no handrafitra ny toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny. Ho mora kokoa ny fiforonana orana tandrifin-drahona mety harakotroka araka izany ao ny tapany avaratra, ny afovoan-tany ary ny ilany atsinanan'ny nosy iray manontolo iny mandritry ny herinandro. Ny ambiny kosa moa dia vinavinaina ho maina amin'ny ankapobeny fa ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimon'ny Nosy kosa no vinavinaina hitondra orana tandrifin-drahona vitsy ao amin'iny tapany atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy iny ny faran'ny herinandro. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia hisy fiakarany kely ny maripana ambony ny fiandohan'ny herinandro, tsy dia hisy fiovana firy moa izay mankany amin'ny farany herinandro. Fa ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny andron'ny rahampitso maraina ary dia hanorina tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Ambanja, Analalava ary koa Nosy Be. Mety hisy koa ny orana tandrifin-drahona vitsy any morontsiraky Analanjirofo sy Atsinanana. Andrahona amin'ny ankapobeny ny tapany avaratra sy atsinanan'ny Nosy iny fa ny ambiny kosa dia hibaliaka ny masoandro. Ny raha ny tolakandro kosa indray dia hanorina tandrifin-drahona mety araha-kotroka manodidina ny Ambanja, ny faritra Sofia, Alaotra Mangoro, ny ilany afovoany atsinanana, ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra, ny ilany andrefana kosa indray dia mety hanorina tandrifin-drahona vy. Ny ambiny moa dia hifandimby rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho vinavina ho an'izay rahampitso izay manodidina ny 13 hatramin'ny 28 degre ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 31 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 35 degre moa ny maripana ambony an'iny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha ny andron'ny talata kosa indray dia mbola hanorina tandrifin-drahona hatrany ary mety haraha-kotroka ny faritra Sofia, ny atitany avaratra andrefana, ny ilany afovoany atsinanana, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary hitatra hatraty amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy izany. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata, 14 hatramin'ny 31 degre ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 33 ny maripana ambony ao an'iny ilany andrefana iny. Ny atitany avaratra andrefana kosa dia manodidina ny 36 hatramin'ny 37 degre ny maripana ambony indrindra. Ny andron'ny alarobia dia anorana tandrifin-drahona Mety haraha-kotroka ny tapany avaratra, ny atitany avaratra andrefana, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary ny ilany atsinanan'ny nosy iray manontolo iny. Ny ilany andrefana sy atsimo andrefana kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana vinavina ho an'ny andron'ny alarobia, 15 hatramin'ny 31 degre ny maripana ho an'ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 33 ny ilany andrefana. Manodidina ny 35 degre moa ny maripana ambony ao amin'iny atitany atsimo andrefana sy avaratra andrefan'ny nosy iny. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.